Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'ny Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Andro fahafito. Inona koa ary ity mahazo ahy? Any amin'iny tovolahy nifanehitra tamiko afak'omaly iny foana ny saiko. Any amin'ny volana indray ry izany an! Tsy henony mihitsy ny teniko. Oay, azafady, fa inona ny teninao teo? Atolory ahy hoa isaka io. Hay ve! Ty re e! Variana nieritreritra zavatra aho fa azafady. Zavatra ve? Sao dia olona? Andray? Ha ha! Aza mampime re Ranto a! Inona mampime amin'izany moa? Fiainana efa nolalovako. Fa saingy nahafahy ahy ka tandremo. Fidifidio ny olona hotiavina raha ity. Tena tsisy vaovao mihitsy ve e? An? Tena tsisy vaovao. Dia ahoana no atao e? An? Mikaroka ihany aloha ka ahoana e? Za azy ity tsy miasa mihitsy ko. Ilay ambanivohitra misy an-dry zareo no tokony karohana voalohany indrindra aloha. Izany mihitsy. Nefa ny fomba ahoana e? Tsisy olona mahalala. Ohatran'ny hoe niniana nafenina ilay izy, na planina efa vita mihitsy. Hum, tena marary be ny lohako ka. Marina e. Marary mihitsy ny lohako mieritreritra azy. Aa, mba omeo rano aho aloha hihinanako fanafody ry Jeanne azafady a. Andraso ary e. Fa ahoana ny fomba nahitanao ahy? Ah, torana tsy nahatsiaro tena teo amoron-drano ianao e, sady naratra be. Fa aiza izany ilay tanàna misy anareo? Any alavitra be any Antanambero any. Any atsimo lavitra be any e! Any amin'ny faritanin'i Moromania any. Fa zany tena ambanivohitra be ala be mihitsy. Be ala be e? Hum. Mba nandeha nanarato aho dia izay no nahitako anao e. Dia ianao ve izany no nanatitra ahy hatraty? Mbola tany amin'ny hopitaly Ambohimandroso aloha izay ianao vao nampiakarin-dry zareo taty satria tsy nety nahatsiaro tena mihitsy. Hay ve e! Hum. Ao fa tsisy tadidinao mihitsy ve izany rehetrarehetra izany? Tsisy. Na ny tantaranao talohan'izao aza? Tena, tena tsy misy tadidiko e. Maizina tanteraka. Sady marary be ihany ny lohako. Ah, moramora aloha mademoiselle. Ka mizairina ny lohanao ange satria tataka be e. Sady mivonto be. Nety niantraika tamin'ny vato angamba. Mety hoe nianjera na nikarapoka mafy mihitsy koa ara dia izay ny antony nanabandina be azy toy io. Dia ahoana hozy ny dokotera? Raha ny momba ny fahasalamanao aloha mandroso miadana miandalana fa eo amin'ilay fitadidianao no raha mbola tsy miverina ato anatin'ny herinandro hozy izy ny dokotera dia tsy maintsy tadiavina izay havanao. Ho aparitakay moa izany ny sarinao e! Iza koa izany klaxon izany? Safidy! Manahoana Rina? Salama. Oh, miakara fa teriko ianao raha handeha hiasa. Aa, ok izao ka. Akaiky ange e. Miakara re fa tsy maninona e. Za ange tsy maika akory e. Hay ve. Misaotra ary e. Za ange asain'ny dokotera mandeha tongotra e. Manatanja-tena fa malemilemy hono. Fa mba mandeha fiara koa indraindray a! Sa ahoana? Eny e! Fa ianao koa izany andeha hiasa? Hum. Congé aho io. Hay, fa eto Fianarantsoa ihany? Any Antsirabe any no mipetraka dia any koa no miasa. Misy zavatra ataoko fotsiny no antony nidinako aty. Izany? Fa mahagaga ahy dia eo amin'io toerana io foana tsika sy ianao no mihaona. Eny ho'a. Za koa ary mba gaga. Ie. Efa mety lahatra angambako. Sa ahoana hozy Rina? Angamba! Dobodoboka be indray ny foko. Fa ny vady aman-janakao koa za miaraka aminao aty e. Za ve? Ie. Za angaha mbola manambady aman-janaka e? Hay ve e! Vao mitady. Ianao koa izany dia mampime. Marina izany ka. Sao dia mahita aloha Rina? Sa Rina mety raha alaiko vady? Inona? Be vazivazy ianao ity a! Tsy mivazivazy mihitsy aho ka. Faran'izay matotra. Dia olona vao eo ve izany no hitanao dia. Ko maninona anefa izany e? Rina angaha moa tsy mba mino an'ilay hoe coup de foudre ka? Hum? Fa maninona no najanonao ny fiara? Mba hahafahako mibanjina tsara ny endrikao. Ary ianao ity kay mahafatifaty be a! Izay vao tena hitako tsara. Aza manao izay mahamenatra eo re ry Safidy a! Ka mahamenatra anao koa ve izany ny ataon'ny olona hoe mahafatifaty e? Tsy dia hoe izany fa. Ary olona mora saro-kenatra kay ianao ity a! Oay, savony kely ny takolako. Vao maika mangovitra. Tahaka izay aho tsy niakatra tato anatin'ny fiarany. Fa maninona Rina? A? Ah, tsy maninona ka. Andeha, andatsika andeha. Andao ary ianao aterina miasa sao tara eo e. Ie, efa, efa ry aloha ry le birao iasako ange e! Hay ve! Ajanoko eto izany tsy maninona? Ie, tsy maninona ka. Misaotra nanatitra Safidy a! Tsisy fisaorana e! Fa ahoana hoa? Mba azonao omena ahy ve ny numéro anao? Hay ve e! Ie, tsy maninona ka. Ty ara raiso e! Misaotra. Bye bye ndry. Veloma Safidy. Hakana nahoana ianao izay mademoiselle? Efa mba miha-matanjaka kely. Hay kosa. Fa ao anaty lohako ao aho tena tsentsina be e. Zany ve? Ie. Aza kivy re mademoiselle a. Fa zao aloha e. Ho alaina sary hono ianao hozy izy ny dokotera fa aparitaka any amin'ny gazety ny sarinao. Mety e? Hay, tsy maninona izany ka. Za koa mba te hahalala mafy ny fianakaviako. Hay, ao ary e. Ary lasa mavitribitrika be ange izany zanako vavy izany e! Sady mihiramiran-dava. Eny hoa. Hay dada koa mba nahatsikaritra an'izany e. Dia manontany tena aho. Nareo reto koa dia mahita tenenina a. Hitsikitsika tsy mandihy foana fa ao raha. Mba zarao aminay Rina a. Inona rangahy no zaraiko aminareo eo fa ny sakafonareo hohanina? Le tsiambarateloko. Manana tsindrimandry ange aho e. Tsy kambakambana foana tsika. Misy message zany. Ie, anah zay. Ary izay hafatra izay kay no nandrasany a! Izay no antony tsy nisarahany tamin'ny findainy iny hatraty am-pisakafoanana. Tena i Safidy ity manoratra ity. Bonjour ndry, salama ve? Nieritreritra ndry foana aho alina. Afaka mihaona ve tsika? Te hilaza zavatra aminao aho. Zany moa akia. Mandra-pihaona a! Ary vakio mafy moa ity izy mba iaraha-mihaino fa aza konokononina rery ao e! Iza le izy? Izy izy e! Le olona mandefa hafatra mampiova be ny endriky ndry toy io ko! Eii! Toa manimanitra resaka fitiavana izy izany a! Eny hoa ry dada, ela ny ela. Dia maninona e? Ko na handeha hanambady aza aho mampaninona anareo moa izany? Hanambady hoe Rina a! Ataovy matotra. Zay angamba vao tapaka ny hevitra ramatoa fa andeha hilaza manam-pahefana aho. Humm. Aleo ry zareo nanao fikarohana fa ahafahan'ny inona tsika. Ka andao ara hiaraka ho any e! Aiza Jeanne teo hiandry trano? Tsy lasa niantsena ve izy e? Alao aloha hiandry anazy. Ah, iny izy eny. Ndry, fa manina koa ty Jeanne e? Ary angaha tsy niantsena fa toa atsipy fotsiny ity harona? Vakio aloha ity gazety ity e! Fa misy inona? Fa misy inona e? Io Manova io, any amin'ny hopitaly izy. Aa! Maninona hoe ry Jeanne a? Io e, io jereo tsara. Andriamanitro ô! Tena i Manova ve? Mangina aloha ianao hamakiako anazy e! Sariny ity eto ity. Fampilazana, iangaviana izay mahafantatra na izay fianakavian'ity tovovavy eto amin'ny sary ity mba ho tonga ety amin'ny hopitaly HJRA fa nitrato io olona io noho ireo ratra nahazo azy. Marihana fa very tadidy tanteraka ity tovovavy ity. Mangirana ianao ka tsy mahalala na ny anarany aza. Tsisy taratasy n'inon'inona ahafantarana azy koa teny aminy. Dokotera RJN varavarana fa. Olona mahafantatra antsika aza niteny tamiko hoe fa tsy ilay zanakareo vavy ve io amin'ny gazety io? Ny zanako. Ny zanako e! Andray fananiana ny zanako re e! Oay, loza fatorana le ramatoa ty. Angalao rano mangatsiaka haingana ry Jeanne a! Eny ary e! Manova, tena i Manova, ny zanako, fa nanina re ianao anako? Ah, ndray, hitanay ihany lahy ianao. Fa naninona ianao Manova? Manova a? Fa izy nareo? Ohatry. Manova angaha ny anarako? Manova, tsy tadidinao ve za e, za nge ny reninao e. Io dadanao dia io Jeanne. Fa tsy tadidinao ve? Euh, dada hoe? Neny hoe? Dia Jeanne? Andriamanitro ô, tena tsy tadidiko nareo. Andray kosa e. Tena maizina ny ao an-dohako ao e. Nareo izany no ray aman-dreniko ve? Indrisy anaka. Fa dia naninona loatra e a? Fa, fa naninona re ianao e? Azafady tompoko ô. Ah, ianao angaha izany tovolahy nitondra azy teto izany? Eny tompoko, izaho indrindra. Fa ahoana marina ny fomba nahitanao azy ary taiza? Tany aminay tompoko. Henoy fa ho tantaraiko anareo e. Amoron'i Mania? Any ve izany ilay hoe ambanivohitra an'i Mamandriana Joro? Asa, mety ihany izany. Dia tsy misy mitady azy akory ve ry zareo amin'izao? Tsy hay intsony e! Efa hita aloha izy io. Ny sisa mbola ho fantarina. Tsy maintsy hanao famotorana amin'ny antony izao aho. Fa mba azonareo hazavaina ahy ve azafady hoe iza no tena tokony hitady azy? Ny vadiny sy ny rafozaniko. Ah? Ahoana tsara? Vao avy nampakarina natao mariazy tsisy iray volana akory ange izay io zanakay io e, tany Antanifotsy. Zany ve? Za ve? Najoro. Izay no anaran'ilay tovolahy vadiny. Nangataka azy taty aminay taty Antananarivo. Ah, tena tsisy zavatra tadidiko ka. Zany zao tsisy tsaroany ange e. Tena mampalahelo io zanakareo io. Andray. Dia ahoana ny momba an'izy io nefa e? Ahoana hozy izy ny dokotera? Tsy maintsy mbola hiresaka aminy tsika ka. Ny tiako ho fantatra dia hoe mbola misy fanantenana ve ny hiverenan'ny fitadidiany sa tsia? Tena zany mihitsy ny zava-dehibe. Ie. Fa ianao ry tovolahy a! Ahoa tompoko. Te hisaotra anao izay tamin'ny nataonao rehetra. Tsisy isaorana re. Nahafoy tena sy lany vola nitondra azy hatrany Ambohimandroso sy hatraty. Eny hoa, tena be fandavan-tena be mihitsy ianao. Vitsy ny olona ohatran'izany. Ireo vola laninao rehetra moa izany dia honeranay daholo e. Izany mihitsy. Fa raha ohatra ka te hody ianao mahazo mody amin'izay fa izay efa eto. Eny e, afaka mody tokoa anefa amin'ny lafiny iray ohatran'ny mahaliana azy ange ilay tantara e. Te hijanona aho aloha mandra-pahita ny tena marina amin'izao raharaha izao ka. Raha sitrakareo koa moa izany. Hay ve, tsy maninona ka. Afaka mijanona se raha te hijanona. Afaka mifandimby miandry an'i Manova aty nareo sy Jeanne mandra-pivoakany. Aleo andrasako amin'izay fa be kosa ny nataony e! Sao dia reraka izy? Dia misaotra betsaka anareo nanaiky ny hijanonako ary e! Enao re no tena isaorana e! Raha tsy nisy anao nge e! Mety efa maty io zanakay io e! Zany tokoa ry se a! Iza moa ilay anaran'i se teo azafady? Anjara ny anarako tompoko. Mankasitraka Anjara. Aleo aloha zahay mivady hiresaka amin'ny dokotera vetivety e! Zay manova a! Mbola hiverina eo zahay. Ndry, ary tsy Rina ve ry tazako miresaka amin'ny tovolahy ry? Eny e, tena izy mihitsy io. Ary io ve izany ilay tovolahy mahavery saina azy lava e? Hum. Ary ohatran'ny tovolahy efa hitako ange izy izany e. Andraso hoe hitodika tsara aho. Ie. Tena fantatro io tovolahy io. Le vinanton-dRafidy natao mariazy tamin'ny zanany. Dia nahamandriana ve sa? An? Tena mifamihana ry zareo. Miaraka ve izany ry zareo e? Fa inona re ny dikan'izao e? Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.